Faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny efa voalaza ombenimbeny hatramin'ny alatsinainy dia hihamahatanjaka ny alizay eto Madagasikara rehefa miaina izany tanteraka isika amin'izao fotoana izao ary handrivotra ny andro manerana ny Nosy, hanerika ihany koa ny amin'ny faritra sasany. Mahazo filazana fampitandremana amin'ny fahamafisan'ny rivotra mihitsy moa ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iray manontolo iny. Amin'ny fiafaran'ny herinandro vao hisava izany rehetra izany. Dia izay izay no mikasika ny fa toy izao manaraka izao ny toetr'andro notombantombanana ao amin'ny rahampitso alakamisy. Ny maraina dia hanorana malefaka ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo, manomboka any Antalaha izany ary mifarana any Taolagnaro. Mahazo an'izany orana malefaka izany ihany koa ny faritra Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Sofia. Andrahona ny andro ny faritry ny afovoantany iray manontolo ary mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray any Miandrivazo sy Mahabo ary ny ilany andrefan'i Betafo sy Ambatofinandrahana. Mety arahana herika ihany koa ny faritra Alaotra, Analamanga, Itasy, Vakinankaratra ary Amoron'i Mania. Ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa ny faritra Nosy Be sy Sambirano ary ho maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka any amin'ny morontsiraka atsinanana, manomboka any Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mifarana amin'iny faritr'i Taolagnaro iny. Andrahona avokoa ny andro ny aty amin'ny faritry ny afovoantany fa mety arahana erika manify izany ny amin'ny ilany atsinanana ary hifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ny amin'ny ilany andrefana. Ho amin'ny rahampitso maraina ny maripana vao tombantombana ho ambany indrindra dia 10 degré celsius any amin'ny Vakinankaratra any. Ny amin'ny manodidina azy kosa 14 hatramin'ny 16 degré celsius, izany hoe ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka dia eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 24 degré celsius eo eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra vao tombantombana dia mananika hatrany amin'ny 36 degre indray any amin'ny faritra Antsohihy. Ny faritanin'i Mahajanga dia 34 degre celsius, ny aty amin'ny afovoantany moa 21 hatramin'ny 22 degre, ny any amin'ny faritra atsimo any dia manodidina ny 23 ary misy ny 31 degre celsius ny amin'ny ilany andrefana amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Dia raha mikasa hivoaka ivelan'ny nosy ianao dia hanoram-baratra indray ho amin'ny rahampitso any Bangkok any. Ho lalovan-drahona kosa ny faritr'i Milan, Johannesburg, hanorana malefaka ny faritr'i Seychelles sy Paris, hibaliaka be masoandro any Nairobi, La Réunion sy Maurice. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora maraina mahery 31 minitra ny masoandro ary hilentika any ho any amin'ny takariva amin'ny dimy ora mahery 44 minitra any. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso antsika manome fotoana anareo indray ho amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.